Tembo la falta fa un amti kiatan manara kanti vime da poinkom. Le cœur est le vote de Madagascar. Ni firni al man de ni san firni manapin Madagascar fa ton marge. Ale kotane da social ze ton jereu. Ni ara kulture de ni san tena fataran maroaz o tamzan. Ni visin la pan cultural si iza izan fan CGM et sen ala kier huot. Tam tina madaiti ten fan apin re parlementer. Non ton firni al man. Tamin'ny alalan'ny fondation Frédéric Hébert Stiftung izay notanterahina ketsenosy ny 28 mai 1948. Ity fiaramiasa eo amin'ny FES Madagasikara sy ny teny miran-dolona ity dia fanampianareo loha olona amin'ny mahasolo tena ny faritra nahalany azy avy ireo parlementaire ety anosy. Ankoatra ny mahampanaramasan'ny gouvernementa dia andrim-panjakana lehibe tokoa ny lapan'ny teny miran-dolona satria ao ny fandanianareo volavolan-dalàna ka ilana traikefa avy amin'ireo olona izany amin'ny fanatanterana ny asany izany. Nanatanteraka ity fifanovantsiny mpiara-miasa ity moa ny filohany teny miran-dolona Andriamatoa Honoré Rakotomalana. Ny ministeran'ny raharaham-bahiny Allemagne izay nisoloany masoivony eto amintsika Andriamatoa Harald Gehrig ary ny fondation Frédéric Hébert Stiftung izay Andriamatoa Marcus Schneider izay solo-tenany mahatra izy ireo eto Madagasikara no naraka nanao sonia tamin'izany. Antenana ny izany no ana tsaratsara na bebe kokoa. Ny fomba fiasan'ity andrim-panjakana ity aorian' ity fifanaovantsony ity satria dia tsy vitsy no manankina ity andrim-panjakana ity noho ny mahavitsy ireo loha olonao ka hita fa somary miandany amin'ny fanjakana ihany ity andrim-panjakana ity.